mandroso aty amin'ny tapany faharoa zany le fanaovana le dalina amin'izao fotoana zao dia mandroso lamina tsara izy hatramin'izao dia miasa foana isan-kerinandro moa mpiasa zany dia mandeha ny asa zany. Ty tsy hoe volana miditra volana Jona tsika zao taona 2024 ezahana raha sitrapon'Andriamanitra hoe mandrapahatapitra ny taona ty vita ty dalina tapany faharoa ato ty fo zao. Satria to mbola mandeha tsara ny M7000. Mandeha ny M7000 ary ny fanentanana moa dia foana hatrany hoe na izay mbola tsy nao afaka mihitsy izy mbola tsy tratra le isa fitorizana mbola tsy tratra foana hatramin'izao izy nefa dia tsy miandry ny isa fitratra zay vao mandeha zany ny asa ka mandeha foana izy. Dia misy koa ny olona moa manao arak'izay mba zakany eo na tsy hita anatin'ny M7000 izy ahafahana mandeha foana. Eo koa le nanao dia avy eo no tapaka dia ohatran'ny hoe ino sakana ka nanao nge le olona zany ka raha hoe nisy sampy natapoka hoe tsy nahafahany mandroso dia afaka tonga dia manao indray zany izay fahafahany fa tsy mila mandongitrosany teo aloha izy fa izay vitany eo amin'ny fanomboany eo indray manomboany azy zany. Raha ohatra hoe mahazo fitahina be moa izy ka hoe récupérer ihany androtrako izay tany aloha dia mandoa izy dia zavatra fitahina avy amin'Andriamanitra ihany zany dia soa atao le venam-bola ihany zany tsy manino mihitsy zavatra. Izy io koa moa pasteur azo tonga dia rehefa tonga dia hoe tonga gros zany tiany anjara azo alefa hoe nandritry ny taona hoe tiany anjarako mandritry ny taona dia alefa azo atao hoe tiany anjarako mandritry ny taona fa rehefa mahazo ao isan-kerinandro any ihany ka raha misy atsipitsipy dia mbola manipinipy ihany fa na zay nge zay fahatramaranao ihany ty na agnaran'Andriamanitra ao anao amin'le izy zao zay dia mba hita hoe tsisy na dia raiza amin'ny fiangonana na eran'i Madagasikara neto hoe tsy mba nisy dia tananay tamin'ny fiangonana lehibe io fa misy dia tanany tsirairay avy hatrany amin'ny ankizy kely ary manao daholo misy dia tanana zany rehefa vita le fiangonana amin'ny fitokanana azy fety be ngamba fitokanana